Ery dadilady talaozina hery fô. Namoy fô ho an'ny tanindrazana. Ava izy rehefa tsy to amin'ity tany ty koa aza nodimandry mandra-piadanana ambazandrazana. Amin'izao tsika afaka tagnatin'ny fanjanahantany ke nahazo ny fahaleovantena, fa raha nijerevana ndraiky ndre mitondra ny fandimby tsisy nitsinjo ny vahoaka fa ndre nampanjaka ny fitiavantena. Ndre salafoaka ny fagnapakavambolon-koditra fagnodikodinam-bola ny tegna mafoaka, tsisy olo mila fatokisana, ny mahantra tsy jereny fa ny voky fao no vokisana. Ke tsy mahagaga izy koa sy tompokely ndre mahazo aina, fôtony na tompo maso tsisy ataondre sary tsy hita ny jalim-bahoaka zay voatsindry ny hazo lena. Ny vahoaka mitaraigny maregny rariny, ny fagnandevozy ny fagnakedrana mafy ataon'ny mitondra fanjakana efa tsy rariny. Ke asa mitondra ty fa firy asa vianzan'izay vao hariny. Karaha olo tsisy fô mitempo angamba fa chez toi mihitsy ny ngoariny nataony misambahariny. Reo fanjy, reo mpitandro filaminana magnano fody lahy mandrara omby mody tsary mandrarandrara nefa izy mihitsy no tegna mihinana. Tsentsika tsy malala aoka ny gazy nataony de nibogna lasany nefa tsy fantany fô tsy vahaolagna mihitsy ny filefasany fa ny firaisankina ampandroso azy ho sisandrasany. De nagnino koa masaka ny fohaiza teteza izy koa fantatra fa hitondra fahaverezana sy ny zanaka fa aiza efa tsy erontany ta ezaka mamo ny tatsegny varotegna irona fahaverezana ka aiza moa efantsika aminjegny afa tsy miafarana an-trano maizina. Ny olo tsy havany manana koa tsisy anao iavôgnana, ny fanjakana le mbô manana hafanana fô halatry tsy miôva ke tsy hita zay javôgnana. Ny risikisy fagnambakana zay ay madinika mitaraigny rariny, mbô ho ento am-pitiavagna mpitondra fanjakana fô fagnavakavagna maizina ty zalahy fa tsy amy rariny. Takekely vidim-piainana edy lafo, tsy haina ambadiky zegny, asa zôvy ny tegna angôvo fôtotry ny afo. Ny fampianarana tsy vita naka tsisy lôma, reo tatitra sy ny hetra koa mbola ataon'ny mpitondra fanjakana maka tsisy ataony. Ny adia tsy nataon'olon-dratsy ke managna saigna amin'ny mahalalahy, fa ny tsy fahafantarana mandinika maka ny plasin'ôlogno mahatonga antsika olombelogno ho ratsy fagnahy. Ny nanjy tsisy raha agnaty lôhany afa-tsy ny risoriso sy ny lokany, fa ny tegna tsara aminjegny zare ambony magnano ny ataony fa vahoaka madinika mibaby ny vokany. Ny vahoaka mitaraigny maregny rariny, ny fagnandevozy ny fagnagedragna mafy ataon'ny mpitondra fanjakana efa tsy rariny, ke asa mitondra ty fa firy asa vianjan'izay vao hariny, karaha olo tsisy vao mitempo angamba fa chez toi mihitsy ny goariny nataonao zagnahary. Ny vahoaka mitaraigny maregny rariny, ny fagnandevozy ny fagnagedragna mafy ataon'ny mpitondra fanjakana efa tsy rariny, ke asa mitondra ty fa firy asa vianjan'izay vao hariny, karaha olo tsisy vao mitempo angamba fa chez toi mihitsy ny goariny nataonao zagnahary.